Didim-piainana. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Solofo, Hery, Sahondra, Simonette ary Onja. Mba henonao moa ny vaovao ry Mily? Vaovao inona ry se? Loza ange e! Maty ilay zanaka an'i Rasoa atsy ambadika atsy. Rasoa etsy andrefa-tanana ve? Ie, ilay mpivarotra anana. Fa naninona ry se a? Ilay zanany faralahy kely iny natao hasoavana dia tsy mety sitrana mihitsy hono ilay fery dia gaga fotsiny aho hoe maty. Andre kaky io, tena mampalahelo izany an! Fa inona hono ny antony e? K'efa izay hoe tsy nety sitrana izay ko. Fa angaha tsy nety namonjy dokotera izany zaza izany e? Ka ilay izy koa gasy anie no nanao an'ilay didim-poatra e! Dia avy eo nihombo ilay izy dia tsy nentin-dry zareo tany amin'ny hopitaly. Dia nitarika an'io nahafaty azy io. Mampalahelo. Tena mampalahelo fa. Kanefa hozy ianao an, namorona ny tsy misy mihitsy. Vahoaka izany tao amin'izao an. Izay ange ilay olana indraindray amin'ity fomba gasy ity e. Tsy hoe ilay fomba gasy no hoe ratsy an. Fa eo anatrehan'ny fandrosoan'ny teknolojia tokony mba henoina ihany ny hevitry ny sasany e. Efa betsaka ange izao mamonjy dokotera amin'ireny zavatra ireny, vetivety kely dia vita. Ha, nefa atao ahoana moa? Izay angamba no anjarany. Dia hono hoa? Ahoana sy ahoana moa mety ho programa amin'izany? Dia rahampitso amin'ny 11 no famoaham-paty e. Dia rahariva mamangy ny fokontany. Amin'ny 5 e? Ie, dia mankany tsika. Ny iray amintsika tsy maintsy mankany. Tsy maintsy milaza any am-piasana indray zany aloha hoe ho any aloha fa tsy afaka niditra ny fotoana fidirana satria tsika tsy maintsy hamangiko. Ie. Ah, tena mampalahelo Rasoa fa sady efa tsy manambady izy no mbola maty zanaka koa. Henjana. Ka ny tena olana koa ange ry se dia izao e. Ireny zanany vavy lehibe ireny dia ao daholo, tsy manana antony asa, tsy haiko hoe tsy manambady sa tsy haiko tsy mihitsy izay fiainany nefany an. Dia velomina ao an-trano ao fotsiny. Hita ho ako. Mpalahelo e. Mody ry Mily a! Iza koa ary izany? Aiza e? Mandroso tompoko ô! Oay, kay Dadanaivo. Aiza izany? Zay ve Dadanaivo ihany e? Mandroso fa aza misalasala tonga dia mipetrapetrava. Ah. Mandroso Dadanaivo a! Manao ahoana nareo? Toa tonga salantsalany izany ry Dadanaivo a! Hita ho ako. Ka misy aton-dia dia tonga mamangy. Fa misy inona e? Aza manaintaitra moa e! Zalao izy aloha hipetraka fa tonga dia fahanana ho resaka koa. Aza kitaitaitra moa ry Zosy a! Tsy dia hoe vaovao ratsy fa mba mamangy koa aloha ny tena marina e! Tsy izay moa no tsorina fa. Ie! Ka manao ahoana daholo nareo aty? Salama daholo izay, inona vaovao any? Kay! Aa! Tsy dia misy fa ny fambolena ao ro mafotaka ko. Ry ain vomanga toa nandeha fotsiny amin'izao e! Ehe, ny vomanga lanin'ny koroka aby, tsy azo hohanina fa dia mena ny kisoa. Zany e, ny kisoa zany no nanambeko. Ie, inona ny vaovao aty an-drenivohitra? Tsy misy, fitadiavana no manahirana e. Fameloman-jaza. Zany e! Adria, fa angaha efa mianatra le boay kely ty? Tsy hitanao ve izy mbola mibaby kitapo io? Vao avy naka azy aho zao. Kilasy fahafiry io zao? Tedio io dadanaivo a! Ooh! Kay maiza fialarana leroa? Zany hono ry Bema? Aa! Ary hono a! Eto aho mahita azy dia tsaroako tampoka fa ohatran'ny nanao teny izay nareo hoe tsy ho atao didim-poatra le zanakareo ko! Ie! Dia hono a! Vao teraka mihitsy io dia efa. Zay no napetraka e! Dia tena tsy nataonareo tokoa izany? Neritreretina tsy ho atao mihitsy io ry Dadanaivo a! Fa ahoana e? Fa nareo ty ve dia olona maninona mihitsy e? Maninona ahoana ry Dadanaivo a? Ka aiza nisy olombelona tsy ho atao didim-poatra? Io. Nga io biby sanatria? Tsy azon'i Dadanaivo mihitsy ilay izy. Io ange ohatry ny zavatra rehetra rehetra e! Misy ny olona hoe zao mety aminy de manao izy fa tsy mety aminay le izy de tsy manao zahay. Fa inona no tsy itiavanareo an'lizy aloha? Mahamenatra izany! Dia tsisy inoninona fa zay fotsiny e! Amin'izay ty volony toa natao lava be fa maninona tsy amboamboarina tapahana ohatran'ny vavy kely ty izy. Humm zao no ohatran'ny hoe mba andrianin'ny saiko izany de nataoko. Oh ry Mily kely a! Tsy hitako nge ze olana amin'izany e! Ka olana amin'ny fiaraha-monina sy ny fahasalamana fa tsy dia izaho loatra. Ka tsy ny fiaraha-monina nge no mitaiza an'io fa izahay ato e! Kay! Tsy mitondra ninoninona sy ako ratsy ny fiainana ry dadanay fa aleo andeha amin'io a! Ny mpitsira ny voamasoko aloha mbola tsy naheno mihitsy aho hoe gasy ohatrantsika ka tsy natao didim-poatra izany ny lehilahy. Ieko, ny anay no, ny anay aloha izany no zaiko. Ny anareo izany ny voalohany eto Madagasikara? Tsy iadian-kevitra izany dadanay fa io izy io dia izao no mety aminy dia aleo izy hipetraka amin'io. Dia vavy kely makany makany izany io? Lahy io fa tsy vavy izany ry dadanay Ka raha vao tsy vita didim-poatra izy dia vavy ny dikany e! Mampiomehy ahy ianao lahy. Ie, vita ve ny resakao e? Ka anareo manokana iny fa izao no tena nahatongavako. Efa mihasimba be ao ny tranon-drazana. Ka Ny aiza io? Ny any ambanivohitra e! Ny ao Matelona? Ie! Ka mba milaza anareo rehetra rehetra izay taranak'i Ratefison mba hanao izay azo atao fa hianjera ao io trano io raha izao no mitohy a. mianakavy izany fa angaha anay irery? Ie, Ianao koa ao anatin'izany? Ao anatiny aho fa mba milaza anareo taranaka rehetra izany mba hiara-hientana e, hanamboatra an'io trano io. Dia inona sy inona moa izany no atao amin'izany ry dadanay? Ka dia angonina aloha ny vola hanavaozana azy sady amin'ny taona miditra iry mantsy hihetsika ny fasana dia ho avy any daholo ny vahiny. Fa le izy nga moa dia efa simba be? Ohatra e! Nareo koa any tsy midina any k'aiza moa ny ahitanareo an'le izy e? Nareo potony ao raha tsy mikarakara ko aiza no tsy ho simba ny trano e? Oh ry Mily kely a! Inona ny hikarakarako azy eo? Nareo aty an-drenivohitra zao no misy volako. Eka, mampahafantatra anareo ahy izany e. Ka hono hoa e, oviana zany no ilana an'le vola de ohatrinona no tokony ho anjaranay mivady? Eh, zao, zao, zao fotsiny ny ahy aloha ny teniko a, mifamoria nareo mpiray tampo satria efa ho avy ity ny fahavaratra. Ka raha milatsaka fanindroany amin'izao ny orana, eo ny raisina ny tranontsika fa hianjera ho azy eo io. Ko efa ohatran'ny efa naheno feo aho hoe akarina. Ie, efa neritreretina ihany aloha izay fa tsy aleo ve aloha amboarina ny simba dia ho hita eo ihany e. N'inona moa izy io raha arodana dia amboarina vaovao ko mpiraitampo be dia be ireo ve tsy hahavita an'izay? Miankina aminareo indray izany aloha fa dia Anareo no tompon'ny fanapahan-kevitra. Eny ary fa misy ho dinihana izay ry Dadanaivo a! Ie ka! Misaotra anao nisahirana taty an-tany lavitra taty. Ie, za zao efa saika tsy ho avy mihitsy fa sahirana amin'ny fambolena mihitsy. Ie, vokisana resaka eto fotsiny ianao fa aleo aloha mba hanao sakafo kely. Ie, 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 misaotra betsaka fa andeha fa ny tômôbila ary an-stasy-n'ny ary zavatra. Ifandrombahana be. Andraso aloha ry dadanay fa ataoko vetivety kely. Ao zokiny ao aoriana e! Misaotra e! Izao ary e, alao mihinana kafe kely ianao dia mba misy anaovanao frais midina any koa e! Ie! Reto an! An! Eny ary! Misaotra betsaka! Soava dia e! Mpamangy any amin'ny tanàna any! Ie dia izay an! Diniho tsara izay, aza atao tara an'ity fahavaratra ity! Ao fa hodinihana hoa aminao e! Salama Monsieur Emile a! Ahoana Ramarety e? Dia tonga salatsalam-potoana? Ie, tena nanatona anao mihitsy ny anton-diako fa tena tsy afaka mampiakatra legioma amin'ity herinandro ity. Fa maninona? Misy zavatra vonjeko izay any Antananarivo any amin'ity herinandro ity dia tena tsy afaka mitondra entana aty aho. Ahoana koa ary izany programan-dRamarety izany? Fa angaha azo atao an'izany ny fidiram-bola? Ka efa zavatra efa nomanina efa elaela izay dia tsy maintsy mba manatrika an'izay ahako e. Ka maninona raha hoe nasiana olona misolo anao mitondra azy aty? Azo neritreretina ihany izay nefa tsisy olona atokisako sao dia potika ao ny entako. Dia ahoana koa re izany programanareo izany e? Maty amin'izany ny programako ramatoa ity a! Ka tsisy azoko atao aroko, tsy afa-manoatra mihitsy aho. Fa angaha ny any amin'ny grande surface tia lalana izany e? Ny azy ny entana tonga foana isan-kerinandro ny fantany. Ka tsy hitako nge izay atao fa mba izao herinandro izao ihany aho mba tsy afaka e. Sa ve hitadiavako olona ianao aloha ny hanome anao amin'ity indray mitoraka ity? Dia ahoana izany? Oviana izy no tonga hitondra ny entana eo dia mitovy ve ny qualité an'entana dia ahoana ny prix? Raha momba an'ilay prix aloha azoko tonga dia hazavaina anazy mialoha ny contrat. Dia ilay entana dia efa jerijereko eny ihany hoe ireto no azony alefa any na tsy azony. Ny hitako mety ngamba dia izao e. Aleo za mihitsy ny midina any a, miaraka aminao, dia atondroy ahy le olona, dia jereko tsara mihitsy le entana hoe azo ampidirina any amin'ny grande surface sa tsy azo. Azonao? Zany ary zao ny programme sy ny dépense lany amin'izany zao mbola tsy fantatra intsony hoe ahoana na minoana azy rehefa avy eo. Dia ahoana re izany izany e? Ndao ary dia hoentiko any ianao dia atondroko anazy e. Fa izao Ramariety a! Tsy miara-miasa aminao intsony aho raha mbola mitohy ny ohatr'izao a! Eo re fa tena hiezaka be aho fa mba sendra ny tsy maintsy aho tamin'ity a! Eny ary. Bema! Bema! Otry. Fa kay ve ianao ato ihany? Maninona no tsy mamaly? Andrekaky ô! Ary inona ity trano mikorontana ambony ambany ity? Iza nanimba an'ireto entana ireto? Zahako. Fa misy inona e? Izao no mety e. Mety amin'ny inona ry Bema a? Mandreraka be nareo. Inona ity mahazo anao? Mahakamo rangahy ny ataonareo a! Inona izay nataonay izao inona? Zao ko. Oh ry Bema a! Tena inona ary ary fahatezerana sy fahasosorana aminay dia ho potehina ohatr'izao ve ny fananana? Ohatran'ny zavatra tsy elam-bola izy ity. Zao rangahy no mety a! Ohatran'ny tsy olombelona koa no nanaovanareo ahy. Fa inona izany no zakanao ato amin'ity trano ity inona e? Tsy zakako daholo izay nataonareo rehetrarehetra hatramin'izay. Fa ianao ve mifoka rongony sa naninona e? Ary nankaiza koa ity volo? Tsisy nilaiko azy dia nesoriko. Kay tena nikakasana mihitsy hahita amin'ny dadanao ianao androany. Ie, tena hifampitady eto mihitsy izay. Za nga matahotra azy? Hitanao izany mokondohanao? Tsisy atahorako anareo koa rangaha! Ataovy izay ataonareo! Dia ho hitanao izany amin'ity androany ity. Ary lasa mandeha any fa zazah koa no menomenonana eto. Andriamanitra ô! Tena ianao marina ve ity ry Bema? Za rangaha ty ah! Vitanao ve ny mandroaka ahy? Reninao niteraka anao nge za e! Fantatro tsara ianao Rasoamanantena Jocelyne. Ary lasa mandeha any hoa! Ampidiro eo Rabainina raha mafy. Hum! Hahita lehilahy anao androany. Ie, lehilahy mihitsy koa izao no andrasako eto fa tsy vehivavy ka. Hisakafo ve aloha anao sa tsy hinana e? Tsy mila an'izany aho. Meo an'izay omenao azy any. Izao no teniko aminao a! Ampirimo haingankaingana io trano io raha tsy te hahita raharaha anao androany. Ao fa ampirimiko ary izany raha izany fampiniana azy a! Izany e! Bema! Aza potehana ny entana! Entsoko polisy ianao a! Antsoy izay antsoinao ramatoa ty a! Radio lafo vidy be nge io e! Tsy raharahako izany. Lehibema, inona no mahatonga an'lah manao an'izao toetra ratsy izao? Hum? Aiza ve lesy? Potehina daholo ny entana. Ny renin'lah tsiratsirain'lah ohatran'ireny tsy niteraka an'lah ireny. Mba normal ve ny zavatra ohatran'izany e? F'inona fiheveran'lah e? Nga elah rehefa lehibe dia manao izay tian'lah atao? Valio aho ah! Mbola tsy te hamaly anareo aho Rabainina. Ary ahoana indray izany fomba fitenin'lah izany? Izany no izy. Rabainina nanomboka oviana? Manomboka izao. Hampiakatry ny tambaviko eto le zalahy ty ny farany a! Ka zany mihitsy izao no tadiaviko. Rain'lah nge ahy e! Inona ny irarahiko an'izany? Tandremo kely ny vavan'lah a! Dia miteny aho zay! Inona no tian'lah ary inona? Tsy miady rangahy ny nataonareo a! Tsy miady ahoana? Tokony mivelona elah hatramin'izao ny velominay hatramin'ny mbola kely. Hum? Fa novelominareo tsy tahaka ny olona rehetra. Fa ity ve bandy mifoka rongony e? An? Sao dia manandrana zavatra tsy fanandrana Tsy raharahianao izay nataoko, fa ny nanaovanareo ahy hatramin'izay no tsy zakako. Tsory Raha lesy fa aza zanaka mitodina. tianareo ve aho dia nataonareo ohatr'izao? Inona ny ohatr'izao an'lah isaky ny mihetsika zao zao zao? Tsy mitovy amin'izay ray aman-drenin'ny olona rehetrarehetra nareo. Kely saina. Elah ndray zany ny hitsaratsara anay amin'ny fiainanay? Ka zany ny zava-misy zany. Ze elah vao zaza vao oviana io ndray handrefindrefy an'ze olona efa taty aloha lavitra be taty? Tsy fantatro zany fa zay fotsiny ny fahitako e! Tsy mitovy amin'ny ray aman-dreny rehetrarehetra nareo. O ry le bema! Ary za koa rangaha aza atao an'izany bema bema zany tsony a! Tsy anarako rahateo zany. Ajanony manomboka amin'ity androany ity ny fiantsoanareo an'izany bema bema izany raha mbola tianareo koa ny hahita ahy eto. Hay izay zany mahatonga an'lah manao an'izao toetra izao? Tsy Anarana? zany, tsy zany Fa fotsiny. inona ihany e? Tsy tiako ny nitondranareo ny fiainako. Tsy nataonareo ohatry ny olona rehetrarehetra aho. Hazavao izay tian'lah hazavaina fa aza ahodikodina ny resaka. Zao ary. Tsy azoko. Inona no tsy nanaovanareo adidim-poatra hatramin'izay? Hay ve izany no any an-dohan'lah ao e? Tsotra. Fitiavana an'lah manokana izany. Maninona? Fitiavana an'lah manokana izany. Izany ve dia ho fitiavana aminao e? Fiarovana an'lah ihany koa ny fanampiny. Fiarovana ahoana e? Hum. Tsy fantatr'ialahy marina. Zao ny olona zao tsy fantatrareo mihitsy fa ohatran'ny tsy olombelona zao ny fitondran'ny olona azy, mahita ahy dia manao resaka daholo. Hay, ka tsy izay nge zany nitondra laotry ny biby fa ny olona e! An? Ka noho ny nataonareo ihany izany, raha mba novitainareo hatramin'ny fahakelezako mantsy tsisy problème zao. Ka inona moa no olana ny fiainan'lah zao na vita io na tsy vita? An? Ka efa hoe zany ataon'ny olona resaka izany. Ss, ze vavan'ny olona any le ty aza inoana, impiry moa ny olona tsy miresaka e? Raha teo amin'ny toeranao ary ve zakanao izany e? An? Zakako inona moa ny problème amin'izany? Tena ianao mihitsy rangahy misy fahavoazana. Ss. Iza koa ny olombelona hanao an'izany? Tsy za rery lesy manao an'izany fa ny olona eran-tany betsaka ny manao an'izany a! Eran-tany amin'ny ahoanao koa e? Manaova fikarohana ialahy dia fantatr'ialahy izany. Sady tsy mampiova n'inon'inona fiainan'ilahy izany fa aza asiana olana e! Zao no izy ry Serge a! Aza atao mampisendoatra anao raha zany resaka izany. Ahoana no tsy hampisendoatra ahy zany e? Fa raha zay no tianao an, dia hitady vahaolana tsika. Inona intsony ny azo atao amin'izao, efa tara be. Neny Josy koa misahirakirana vahaolana vahaolana fa alao andeha amin'izao ny fiainana. Izao no efa voasoratra. Raharaha ty. Dia inona ny hevitra amin'izany ry Mily a? Hum, tsy hitako. Tsy manana hevitra aho. Tahaka izay ihany no natao tamin'ny mbola kely izy ka. Izao izao ilay zaza lasa mikorotan-tsaina. Efa lasa izany ko inona no atao eo e? Vahaolana tadiavina. Dia inona ilay vahaolana e? Za nge manontany anao e! Tsy haiko, eto koa ary aho vao mieritreritra hoe inona no atao an'ilay zalahy iny fa ohatran'ny nivadika biby izy ny farany. Ka zay mihitsy ko. Firy taona moa izao izy iny? Tsy efa ho 20 izy izao. Ary hono an! Hum. Maninona raha ohatra ka hoe tambatambazana dia hoentina any amin'ny dokotera e? Hum. Ahoana no anambatambazanao an'iny olona romotra be iny e? Ka mbola tsy izao nge izany fa rehefa calme iny izy e! Eny e, andraikitrao izany fa ataovy ary, tsy maninona. Andraikitro ahoana ary? Tsika no tokony hiaraka. Eny ary moa izany ve dia ho atao olana e! Sady tokony ho atao alohaloha ihany fa mahakamo mieritreritra ny toetran'ilay zalahy iny. Ny olana fotsiny izao dia ny vola. Maninona ny vola? Ka lafo be nge manao an'ireny any amin'ny dokotera e! Izany tokoa moa? Ie. Alao anontaniana ry dokotera dia hita eo izay vola tokony ho lany e! Hanaovana fety ve izany sa ahoana? Enao ve adala e! Le izy aza tokony ho afeniny impito mandifotr'olona ko fety ah fety. Humm kay moa, lehilahy lehibe iny koa ve tsy menatra moa? Ko zay ko. Eny ary e, tapaka ny hevitra fa alao any amin'ny dokotera dia hita eo ny tohiny. Misy asa hitako ho anao any ry Serge a. Zany ve? Hum. Manao inona izany? Chauffeur. Ka angaha ny tenanay mahay mitondra tomobile e? Ianao ary efa hitako nitondratondra foana reniko. Tsy mety amiko izany. Fa ohatrinona hono ny karama? Tsy fantatro aloha fa tonga any ianao dia mifanaraka aminy. Amin'ny orinasa izany? Aa, izy aloha service patron e. Eh, ohatran'ny tsy dia mahazoto amin'izany ary Sylvie. Fa ahoana ry Serge? Mba zavatra hafa angambany fa le manao saofery izany ohatran'ny ohatran'ny mampime be. Ka ny anao koa izany izay asa rehetra atolotra anao dia tsisy tianao daholo. Tsy dia hoe izay atolotrao anie no tsy tiako fa le saofera mihitsy no ohatran'ny hafahafa e. Tsarovy anie ry Serge fa ianao olona hanambady izany, olona hamelona tokantrano e. Ka iza moa no tsy hieritreritra an'izany e? Dia hifidifidy asa sahady dieny izao? Ka mandra-pahitako asa dia ianao aloha no mamelona ko. Tsy aza manao an'izany moa e! Tokony izao ange dia efa eritreretina izany satria na ny fanomanana ny raharahantsika na ny ho avintsika rehetra mihitsy e! Dia n'inona antsika koa? Tsy ianao koa mananihany eo. Fa za raha ry tenao aloha androany. Misy zavatra saika anontaniako ity. Inona izany? Ianao ve mahafantatra dokotera mpanao an'ireny didim-poatra ireny? Fa ataonao inona koa izany? Ka matoa tadiavina dia misy ilaina azoko. Ka atao inona e? Hanao didim-poatra? Fa iza no atao didim-poatra ao aminareo? Nga ao misy ankizy kely intsony? Misy mihitsy ao. Iza Saingy tsy izany? fantatrao. Ka mbola tsy hitako tsinona ko. Vazivazy izany fa misy ilako azy fa mba valio aho moa misy dokotera fantatrao ve sa ahoana e? Raha ny dokotera fantatro aloha tsisy. Fa zao hoa mandehana any amin'ny hopitaly dia hitanao any fa ny manao daholo ange ireo dokotera rehetra ireo e. Humm, misy ho eritreretina tokoa izany. Mba omeo vola kely ihany aloha e. Atao inona indray e? Vidianako sigarako. Zefa hoe hoa mialà amin'io sigara io ianao. Ka tsy velona raha vao tsy mifoka sigara. Na ny fahasalamanao an, na ny ho avinao rehefa avy eo dia tena ho sahirana ianao satria ny vola rehetra dia ho lany amin'ny sigara. Ka rehefa marary aho dia eo ianao mitsabo ahy. Aza atao an'izany moa ry Serge a! Ka inona fotsiny ny ananako anao? Tsy hitsabo ahy? Chut! Mba meo moa le bandy fa aza ampifilafilaina e! Dia farany izany ity androany ity an! Mbola ho hita eo ihany. Miomàna lesy fa handeha kely tsika. Andeha ho aiza? Ho any amin'ny dokotera. Hanao inona any? Misy alehantsika roa lahy any e. Fa iza no entina any amin'ny dokotera? Ialahy no entina any e. Tsy azoko izany. Zany hoe tsy marary ka ataonao inona any amin'ny dokotera e? Aza be fanontaniana moa lesy fa ndao fotsiny a. Za kosa aloha tsy hihetsika eto raha tsy fantatro ny antony a. Sao dia ho vonoinao any ako. Le ty koa lesy. Matoa ialahy ho entina any dia misy zavatra atao any. Hay ve e. Na tsy tsorinao ary dia fantatro ho atao didim-poatra aza any. Hum? Eny e, efa fantatr'ialahy izy izany dia izay no marina. Mazoto? Ss. Mazoto ve tsy hazoto fa ohatry ny hafahafa ihany izany. Dia dokotera aiza no hitondranao ahy? Any amin'ny hopitaly be lesy a, hopitalim-panjakana. Dia omenao ohatrinona aloha? Ty tena bandy kely mirediredy. Fa ahoana moa ialahy no omena vola e, nefa ialahy omena fahasoavana ary? Ka zavatra tsy tokony hataoko no ataoko ko. Zany ve tsy tokony mahazo tambiny? Ndao aloha fa hita eo izany e! Miomàna dia ndao handeha. Nga moa misy hiomanana intsony fa ndao ary e! Fa ny olana fotsiny tsy nahazo malabary fa dia misikina izany ialahy aloha e! Zany ary moa ny ataonareo ko. Inona moa no olana amin'izany e? Hatramin'ny fahakely efa tsy noraisina ny andraikitra. Zao koa rehefa hanao an'izao zava. Izay malabary koa ve angaha dia tsy vitanareo? Sy ny fahavitany lesy ny zava-dehibe fa hoe inona inona na malabary na lambahoany a! Tsy mampiova n'inon'inona izany. Tsy mampiova n'inon'inona fa le andraikitra tsy raisinareo mihitsy no tena halako. Izay indray ialahy sy ny filan'ny lavanina izay a! Tsy mila vanona izany fa milaza ny fahamarinana. Ka aiza indray ary ny ahitana an'izany e? Any an-tsena dia voa-mpanjaitra? Za koa tsy mila an'izany fa mba resaka fotsiny ny ahy. Sa aiza ialahy no nahita malabary efa vita ho an'olon-dehibe? Tsy mila an'izany aho a! Efa fantatro ange e! Ndao ary! lesy a! Fanaon'ny olona moa rehefa fora zaza ohatran'izao misy ny fety dia tian'lah ve raha ho atao manetriketrika ny fetin'lah? Ka ny antsika anie tsy fora zaza e, fora olon-dehibe. Eny ary, nanitikitika ny saiko fotsiny izay. Ka ahoana moa no tsy hanaovanareo fety? Fa angaha nareo tsy niomana ho amin'izany? Ahoana no nanaovana an'izany? Tsy asa sadaikatra ihany ange aho raha hieritreritra hoe asiana fety izany. Aa, tsisy an'izany fa tsy maintsy manao fety nareo. Valiny tsy nanaovanareo azy hatramin'ny kely. Ah, dia efa elah no niteny an'izay fa izay sy renin'lah efa nikaon-doha tamin'izay ihany a. Hum, ka inona hono no atao amin'ilay fety? Mihinan-kanina ohatran'ireny fety rehetrarehetra ireny, voriana daholo ny fianakaviana. Ataovy matotra letsy a. Tena marina izany e! Vorio daholo ny fianakaviana andefaso filazana. Tsy mivazivazy ve elah zany e? Tsy hivazivazy amin'izany aho. Diniho ihany aloha, diniho ihany aloha fa. Dinihana ahoana ko? Dia tsy menatra ve elah amin'izany e? Ka avy aminareo izany ko. Inona no tokony ho izy? Tokony ho menatra sa tokony sa tokony tsy ho menatra? Tsy hoe tokony ho menatra na tsy ho menatra fa ny eritreritro raha mety a dia atao ihany ny fety. Fa le miditra amin'le hoe manasa fianakaviana kosa aloha ohatran'ny tsy lasa a. Alao ataontsika mianakavy ato an-trano ato fotsiny. Inona mahavidy an'izany? Mihinan-kanina ohatry ny isan'andro ihany izany, ka izany ve dia atao hoe fety? Fa mba miavaka fotsiny amin'io andro io e. Inona daholo ny zavatra tian'i lahy, ny laoka? Humm, vorio daholo ny olona rehetrarehetra. Ohatran'ny manao mariazy tsika. Aza mila voatsiary lesy a. Izany ny atao hoe manao didim-paotrako. Humm, alao aloha dinihana e. Dia ahoana, andeha ho any amin'ny dokotera ihany ve sa ahoana ary? Andao ary aloha hody aloha dia alamina tsara ny programa raha izany e! Aiza ary izy izany? Mifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Angaha moramora izany manomana fety izany e! Dia arahabaina izany nahazo fahasoavana ry Mily a! Misaotra dadanay koa. Aza ela fery ny kilonga. Ie. Ary nakay ingarainy. Ao ambadimbadika ao fa ohatran'ny mbola mibakabaka amin'ny malabary ihany tonga hita be ny any izy ity. Aleo aloha ho any aminy kely any. Ie. Andao aloha tsika isanao mba ho any. Andao ary e. Ah, tsy lavitra izy fa ao ambadika ao fotsiny ka. Olona ity ry Bema a! Ay, i Serge azafady. Ahoana? Ty fahazaran-dratsy ty koa nge tsy mety miala mihitsy mandrak'atitra e. Ahoana Dadanaivo a? Io Dadanaivo fa hiresaka amin'lah hono. Arahabaina leroa dia aza ela fery a! Zay izany vao tena lehilahy tanteraka. Zany hono e. Misaotra betsaka Dadanaivo a. Eh dia misaotra Dadanaivo a. Tsy hita fa tsy maintsy mandeha amin'ny fandehan'ny olona tiako. Efa be dia be nga ny olona tonga ao ivelany ao ry dada? Efa maromaro aho, Ramarceline sy ny karazana vena. Aiza izao le zavatra? Za efa tondrakondra. Zavatra? Inona le zavatra e? Le fomban-drazana e! Le tsitsika? Ie! Iny angaha vao tondra aty e? Any amin'ny dokotera iny dadanaivo a! Najanona ihany. Oh le zalahy reto a! Aza manaonao foana. Sady efa tara be mbola manao tsinontsinona ny fomban-drazana. Zay indray Dadanaivo sy ny fomba gasiny. Efa milaza aminao ange aho fa tsy ratsy ny fomba gasy fa ny tamin'iny aloha ze rehetra mankany amin'ny dokotera ange mijanona any aby iny fa tsisy mitondra ny azy mody zany e. Ka zany ny fanao taloha e. Zay ary zany izy hoe taloha. Efa taloha zany, zao tsika efa fiainana hafa mihitsy. Tsy mampaninona izany e. Sarotra ihany ny nitondrana an'ilay izy mody taty Dadanaivo a. Rehefa vita koa anie aloha dia izay ny ahy no tena tiako e. Fa za Any ny akondro Dadanaivo a! Any ny akondro. Ie! Fa za aloha ohatran'ny tsy afaka hitsangana ho any, ohatran'ny mbola hafahafa be aho. Nga mbola mandeha rà? Izy tsy mandeha rà fa marary e. Dia tsy maintsy hoe marary fa mba miezaka e. Marary be. Somary mibakabaka kely fotsiny fa tsy maninona e. Sa ie, hiezaka ho any ihany aho rehefa avy eo fa aleo aloha rehefa tonga daholo ny fianakaviana. Ay, izay no mety e. Ka tsy aleo ve leretsy mba maka iny eo ambony fandriana eo aloha? Tsika tsy maninona fa. Izay zany leroa. Ie aleo leroa laka kena kely eo. Dadanaivo a. Voa mafy koa le zalahy io ko. Raharaha tiako. Ay tonga Ramariety. Ie, akory aby nareo. Mandrosoa ianao. Arahaba ririnina e! Ie, samy vita. Hafahafa kely izy ity fa. Ie, dia araka ny fombantsika malagasy izay tsy hita izay maharatsy azy moa dia tsy hitako hoe inona ilay hoentina fa ity misy basy kely mba omeo an'i Sergent e! Dia tena lalina koa rangahy izany a! Olon-dehibe ve dia omena basy e? Ka inona moa fa rehefa ohatr'izao nge dia mba kilalao no omena ny ankizy dia tsy hitako izay ho atao dia mba inona entiko e? Le hoe ankizy toa tsy ankizy moa, eny e, tsy ho lalaoviny ao anao ve io basy io rehefa azony e? Eny e, tsy maninona e. Mba ataovy fahatsiarovana re e. Izay angaha no marina. Mandrosoa ary e, mandrosoa, mandrosoa zareo a! Reny ry Rapela avy eo a Marodita. Mandroso, mandroso daholo e! Aza mihafahafa, mandroso. Ao, ampandrosoy ery ny olona ry Zosy a! Ie, aty avaratra aty fa somary teritery ato a! Dia mipetrapetraha io seza. Mandroso re bebe Ranoro ô! Ie! Dia omeo soa za aloha itoerako fa reraka a! Ity ny seza. Zay, zay. Tena tsy hay hifankahita ny an'i SBB Ranoro raha tsy efa ohatr'izao marina a! Arahaba ririnina aloha zany e! Dia samy vita bebe a! Dia hay le kely, hay, hay! Ao ambadika ao fa mbola vizambizana sy reradreraka dia makamaka aina ao izy e! Dray, dray! Dia ia ro mitaiza azy ao ty ny reniny to eto? Ka izy ange bebe Ranoro tsy mila taizana intsony fa efa lehilahy lehibe mahataiza ny tenany e! Inona hoe ty lazainao? Zany hoa! Zô mba milalao fery ao le keliko maratra be ao e. Andao, ndao entinao ary ianao e. Ndao a, ndra, ndra Aty bebe, ao tantanako ianao fa ohatran'ny malamalama ihany ny trano. Eny, mangitry koa ato aminareo. Bebe ma mbola misy olona indray letsy a. Ndre. Hay ve bebe. Ohatran'ny tony e! Fa inona ity? Ka zao no zava-misy ko. Manahoana aloha bebe? Loza inona re ty e? Ie, salama le, le kely moa za sa lehibe ma? Zao ko. Hum, mety daholo. Fataoko izy no natao bebe a! Ka noheveriko f'efa nanan-dranjy any lehibe matriko, heveriko ny zandriny izao no nataonareo ohatry tato. Reo, reo no tompon'andraikitra amin'izany reo olon-dehibe reo. Fa inona ity nataonareo rankizy a? Ka nanao ny tsy nety re bebe Ranoro ô! Tsy haiko izay filazana izany fa dia izao iaraha-mahita izao e! Moa izao koa ngamba ny fotoana mety e! Hum. Zay izany. Nareo amin'ity fandrosoana fandrosoana ity mananao foana mihitsy. Dia aiza aloha ny kilalaoko nentin'i Bebe? Ty, ty bonbon no nentin'i Bebe fa tsy nanana kilalao Bebe. Le tsetsatsetsa fort by Serge a. Hay zay Bebe ty dia tena mampime mihitsy. Olona ngeza be io ve dia omena bonbon e? Ka ko avy eo aho nahalala hoe olona ngeza be ohatr'izao ty izy ko. Dada. Ahoana lesy? Ao, sintomy kely aloha ity drap ity fa ohatran'ny misy rà mandeha kely ato ambany ato. Ao ary e, ao. Zay! Ary aza mikofokofoka moa fa manjary maratra foana dia ela vao maina ny Ka tsy fery e. mety tsara le le seza ipetrahako eto. Dia raharaha ny anareo. Ela fa hatramin'ny hatrany tany ity lehilahy lehibe fanambady vao atao didim-poatra. Efa niteny an'izay ihany Bebe. Afaka roa volana aorianan'izao didim-poatra izao ny mariaziko. Eh, izany tokoa ry Bebe Ranoro a! Iza ity izy? Ary hono aho, efa tonga ao tokoa ve Sylvie? Ohatran'ny mbola tsy tazako ao izy a! Tonga dia ampidiro maka aty izy rehefa tonga eo e! Ie. Eny ary lesy a! Ndao Bebe fa Bebe kosa anao ohatran'ny mitanahaka be ny ihany a! Ah tena mbola zendana rankizy a! Ndao ary, aty ny lalana fa sao dia tsy hitanao. Hum. Ie. Ody. Ah, tonga soa ky ndry. Manahoana maman chère? Salama ve? Andao, andao aty. Serge a, io Sylvie fa tonga. Fa maninona ianao? Manahoana aloha e? Manahoana? Tsy hita fa voafora e. An? Voafora? Tsy azoko anie izany ry Serge e. Tsy nampahafantariko anao mihitsy ilay izy. Izao ko. Hitanao ve izao misikina izao? Aza mivazivazy moa ry reto a! Inona ny hivazivazianay amin'izany e? Tena marina izany ka! Io izy io. Fa maninona an'izao vao natao e? Io, io anontaniana. Eny e! Resaka lava be moa izany fa zay zay indrindra ange ny anton'izao fety izao e. Za aloha tena tsy nahalala momba an'izao mihitsy fa dia. Ka za koa tsy niresaka taminao fa za mihitsy anie nila an'le dokotera nanontaniako anao ndry mandeha iny e. Hay ve! Andrekako ianao ty mampime mihitsy ka. Tsy hita, ohatran'ny hoe mahamenatra ihany le izy. Fa inona izao nanafenanao an'izany tamiko? Ka mba atao surprise-ko. Aza atao mahasimba saina an-dry izany ry Sylvie a! Fa misaotra an'Andriamanitra tsika rehefa vita soamatsara izy. Dia ahoana izany mariazintsika afaka fotoana fohy nefa ianao ity mbola ato anatin'ny fery? Ka moa izany hametraka olana? Olana mihitsy izany ko. Ka io anie fery tsy maharitra e! Vetivety ihany akia io dia maina. Za ary saika nieritreritra hoe atambatra ny mariazintsika sy izao fety izao. Ianao ty koa dia adala an! Ka maninona moa izany atambatra ka tonga dia ao daholo. Zany koa Efa tsy natao ihany dia aleo dia hitambatra eto. Aza dia mirediredy moa e! Vazivazy izany. Azafady ry reto fa mandeha ihany any ny fotoana an! Ny olona atsy efa sasa-miandry. Efa afaka mitsangana ve ianao dia andao aloha ao ambadika ao? Za anie afaka mitsangana e! Ka andao ary e! Ie, any ary tariho ny lalana. Fa na zany aza mitandritandrema ihany fa manjary maratra dia ela be vao fe vao maina ny fery a! Za anie tsy zazakely intsony e! Tsy izany dada fa ohatran'ny mbola tsy milamina anie le feriko e. Fa ahoana le ty a? Zay no nampiantsoko anao aloha. Tsy milamina ahoana? Mbola marary? Marary foana sady ohatran'ny tsy mety maina le izy e. Ka hatrizay nanao valala pataloha zay zany mbola tsy sitrana io ferin'lah io? Zany mihitsy e. Ny pataloha anie anaovako fa tsy ampiakariko e. Ahoana koa zany? Ka tsy hitanao ve za reny manao an'le pataloha miborotsaka ireny foana e? Ary hitako mihitsy ny tato ato ry lasa vao maika me midina zany ny patalohan'lah. Amin'io a, atao akanjo miglobaka be ny ambony. Soa ihany ary aloha fa misy an'ity lamaody miborotsaka pataloha ity mba hanafenana an'le izy. Jeren'i dada anie e! Aleo asehoko anao mihitsy. Ao koa e! Fa inona lty ty manjo an'lah ty a? Tena manonitra be le izy. Ka za ary mba gaga ko. De atao ahoana io zao? Tsy maintsy miverina any amin'ny dokotera tsika. Tena dieny zao alou tonga de mandeha mihitsiny ka. Nareo koa ange tsy laitra tenenina mihitsy amin'ity alikaola alikaola nareo ty e. Fa nga moa misy fiantraikany amin'izany? Oadray! Ny olona alikaolika dia sarotim-pery. Zavatra tokony ho sitrana vetivety tena lasa ela be noho izay efehan'izay alikaola izay. Dia ahoana izany? Ampahafantariko an'lah izany. Hum, dia ny dokotera indray mahafantatra izay momba an'io ko. Tokony efa sitrana ela mihitsy io raha ohatra ka nitandrina elah. Ka nareo tsy miteny ko. Zany ve dia tsy ho fantatra ilay lehibe io elah raha tsy ho tenenina isaky ny zavatra mitranga rehetra e? Miomàna Za ve dia. mahalala an'izany ko. Dia ahoana izao ny tondrana any amin'ny dokotera any sa ve ny dokotera no antsoina aty an-trano? Mampatahotra ahy fotsiny anie izao raha kikisan'ny dokotera ilay izy sa sa ataony ahoana izao io? Dia izay manjo an'lah eo manjo an'lah fa dia izay hahasitrana ny fery lesy no atao a! Ary raha tsy hoentina any amin'ny dokotera ary rehefa izany? Dia atao inona fotsiny? Hum? Ohatra hoe. Manao dokotera tenany? Ka raha mety ve? Shh! Tsy miditra amin'izany. Io ary efa tsy fantatra izao hoe ahoana ny hanjo an'io. Dia mbola ho ataotao kitoatoa ihany ny fikarakarana an'io. Ndao ary ho entina any aloha dia ho hita eo e. Jereo koa ity ialahy misababaka ohatran'ireny iny ireny. Soa ihany akia ndry fa tonga fa tsy maintsy ahemotra ny raharahanareo a. Fa ahoana? Ahemotra. Ny antony manko dia Serge mbola marary. Andriamanitro ô! Fa angaha moa tena mbola marary be mihitsy izy iny e? Ka vao lasa any amin'ny dokotera any izao izy mianaka fa tsy mety ho maina mihitsy hono ilay fery. Hay! Dia ahoana izany ny invitation rehetra efa voazara? Tsy maninona akia io fa afaka tenenina daholo ihany dia ahemotra. Andry kako ô! Manahirana izany. K'izy ary mba mampalahelo ko. Dia ahemotra rahoviana anefany? Aleo maka marge kely dia afaka iray volana any e. Izany ve tsy fahasahiranana? Dia mbola hitety an'ireny fianakaviana rehetra rehetra ireny indray izany? Tsy maninona akia fa mifanampy antsika. Manahirana izany ka. Aleo ary aloha resahako ry dada sy mamanay dia hita eo izay hevitry ry zareo e. Ie dia mba ndry indray no mandresy lahatra azy ihany. Misy vaovao anie ry dada sy mama e. Vaovao inona letsy? Tsy hitako ity. Ambarao fa inona ary ity mivalaolika be ity e? Dry, fa inona koa ity mahazo an'lah? Efa misy miaraka aminy anie Sylvie e. Inona? Ahoana tsara? Miantso azy aho dia tsy mandray intsony izy. Tonga any aminy aho dia olon-kafa ny hitako miaraka aminy ao. Loza inona letsy izany lazain'ity bandy ity izany? Misy olona miaraka amin'i Sylvie hoe? Olona miaraka aminy ankoatra an'lah zany? Zany ve dia tsy azonao e? Fa naninona? Dia tsy haiko, mangataka fanazavana aminy aho dia tsy, izy tsy mety miresaka amiko rahateo, za koa anie tsy ampandrosoiny ao an-trano intsony e! Ny razoko tsara ve zany nisaraka nareo? Zay zany ko! Efa misy olona miaraka aminy ko! Oadray! Ahoana koa ary zany? Hono hoa e! Hum? Sao dia mba ialany saro-piaro? Saro-piaro amin'ny ahoana e? Ary efa niteny ve izy hoe faranana ny aminareo zany raha azoko tsara sa ahoana e? Tonga any aho dia sakambininy le olona. Ataony hitan'ny masoko. Zany ve tsy mazava ny dikany? Sao dia mba anadahany e? Tsy anadahany ry dada a! Ary sao dia mba misangisangy letsy izy a! Tsisy an'izany! Miantso azy aho dia tsy mandray izy. Tonga any aminy aho tsy ampandrosoany. Ahoana koa ary zany? Sa ve hiaraka ho any tsika e? An? Andao mihitsiny. Hum, amiko manokana aloha sarotra be zany e! Fa alao ianao makany ianao rery de fantaro ny marina sao de mba ialahy kosa nanao tsy mety tany e, de tezitra izy an! Inona no tsy mety nataoko ao? Inona koa ary lesy zany zavatra resahan'lah zany an? Za aty mba efa salama efa hoe vonona hanatanteraka ny mariazy zao ndray ny ataony. Ah, tena marary izany ny lohako. Io fa miantso. Allô? Fa ahoana ireny nataonao ireny? Hum, hay ve? Efa fantatro ihany ka. Misaotra betsaka e. Inona hono? Tsy mety hono ny fiarahanay. Hitanareo izany? Tsy mety amin'ny ahoana e? Ka tsisy fanazavana be hono fa aleo faranana ny amintsika. Inona ary ireto ataon'ireto ankizy ireto? Ka nga avy amiko izany efa avy aminy e. Manala baraka Anontanio any raha te hahalala ny antony nareo fa za tsy te ho any intsony. Fa angaha moa vitan'izany izy ity e? Vitan'izany ahoana? Fahafaham-baraka tsy roa aman-tany nge izany leroa e! Hita ho'ako! Aleo samy ho afa-baraka eto e! Tsy olana izany. Vinany tsy afa-baraka e! Reniny a! Ahoana? Mba hitanao ve ny adalan'i Serge, ny fivoaran'ny alikany tato ato izay? Hum? Za dia efa tsy miteny intsony fa vakany ny saiko. Heveriko fa dia mankasitraka azy ange ianao amin'ireny ianao tsy miteny ireny e! Tena leo aho. Aiza ve rangahy dia tsisy masoandro miratra vao vaovao maraina dia toaka! Toaka koa no mbola hoentina mody ao an-trano ary mbola hoentina hondanana ao am-pandriana mihitsiny ary. Tena mivadika ho an'ny lohako. Eritrereto fa miakatra ambaka ny tension-ko mihitsy amin'ny ny ataon'iny zaza iny. Dia inona no fanapahan-kevitra raisina? Hivarilavo tena dia tsy haiko intsony izay fifafaran'ilay bandy iny. Ny fahitako aloha dia vokatra ny nataon'i Sylvie izao zavatra izao. Ohatran'ny hoe mi-defoule izy amin'ilay tsy zakany intsony e. Za mieritreritra an'izay ihany fa misy zavatra iray manitikitika ny saiko ry Zosy a! Hoe? Hoe sao dia mba nisy fiantraikana, sao dia mba nisy fiantraikany tamin'ny fiainany ny zavatra nataontsika azy. Za koa nge aty aoriana vao tongatonga saina e. Ka mieritreritra an'izany koa nge za e. Dia izany rehetra izany no mifangaro a, dia mahatonga azy hivadika ondrakondrafana ohatran'iny. Tena marary hoa ny an-dohako. Aiza ve? Tsy vitan'izay hoe mamy fa raha tonga ato an-trano hoa, raha miresaka ireo rindrina ireo dia miresaka ramatoa ary izy miresaka aminao ka mamaly. Teny ratsy ny valiny. Ny hitako mety ry Mily a! Avelao fotsiny amin'izao izy, aza kidrakidraina intsony. Izay ataony eo ataony. Fa farany lasa adala ange iny zaza iny. Eny e, za mahatsikaritra an'izany, tsy hitanao efa efa mandefitra ve anefany. Ka inona no atao? Ka raha vao miteny ianao dia tsy maintsy ho ady foana ny setriny. Avelao amin'izao fotsiny eo, mba tsy hikorontanan'ny sainy intsony. Mandra-pahoviana? Asa! Mandra-pilamindaminy eo. Tsy ameko tsiny ihany aloha ilay ray aman-drenin'i Sylvie raha nampiala azy tamintsika e! Iza moa no hahataty an'ireny fahafaham-baraka be ireny? Ary inona ity maha-mpitanondrika anao e? Hum, hum, ohatran'ny lasa manamelo-tena be izany aho e. Raha mbola misy zafikely any aoriana any an, tsika moa izany tsy hiteraka intsony. Hum. Ka lahy dia efa voa tamin'ny vao milatsaka dia tonga dia foraina avy hatrany. Tsisy atakandro. Aiza koa nisy an'izany. Ka izany indray izany ny lalana mivoaka aloha manomboka eto e. Efa hitanao izao zavatra misy izao. Nga koa izy ity ho entin'ny famaizana fotsiny. Ka hitanao, aleo lasa loto izay tara ohatran'izao. Ahitan-doza fotsiny. Didim-piainana. Novelomin'i, Solofo, Hery, Onja, Simonette ary Sahondra.